Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny zoma 17 febroary 2023 amin'ny ora maraina hatramin'ny sabotsy 18 febroary 2023 amin'ny ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, ho maina amin'ny ankapobeny fa hisy tandrifin-drahona manakaiky an'i Cap Est. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,4 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja-be ny ranomasina, haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolaniaro. Hanorana amin'ny ankapobeny. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Taolaniaro. Adin'ny mpanonja na hanonja-be ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,6 metatra. Taolaniaratra any Cap Sainte Marie. Hibaliaka ny masoandro. Hivaovao ny fitsokan'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Hanoza-be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,2 hatramin'ny 1,6 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro fa hisy tandrifin-drahona manakaiky an'i Morombe. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny fitsokan'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,2 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Hanorina tandrifin-drahona vitsy. Miovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho sivy kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, ho latsaky ny 8,7 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Hanorina tandrifin-drahona vitsy ny maraina. Ho avy avaratra andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, ho latsaky ny 8,5 metatra. Analalava hatrany Cap-d'Ambre. Hanondrana tandrifin-drahona vitsy. Miovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, 8,5 metatra.